Zay ny amin'ny vaovao iny fa ao amin'ny malagasy ny fitiavana miompy alika ary manana karazana alika tokoa isika. Nisongadinareo alika avorazana nandritra ny hetsika izay nokarakarain'ny fikambanana miompy alika eto Madagasikara na ny asimma ny 23 sy 24 aprily lasa teo tetsy amin'ny skôro tetsy Akorondrano. Andohary ho arahantsika izay sary manaraka izay. Alika misa fitopolo ao anatin'ilay sokajy avorazana avokoa no soratana ao anaty lisitra vonjomaika ny livre des origines malgaches na l'homme. Araka ny nambaran'Andriamatoa Rabe Mila Be Antamamy, filohan'ny fikambanana mpiompy alika eto Madagasikara na asim. Nanamarika ty hetsika ity tokoa ny fanombanana ireo ho sokajana alika. Nandritra ilay entsika fampiratiana alika voalohany eto Madagasikara izay nikarakarain'ny asimma tetsy amin'ny tokotaniny Jumbo Score etsy Akorondrano ny 23 sy 24 aprily lasa teo. L'évaluation générale dia jerena ilay alika izay efa eto an-toerana nefa tsy misy taratasy, nefa répondre zany amin'ilay standard an'ilay gasy. De zay ny évaluena nisy eo amin'ny 70 mahery ny alika ny évaluena. De ireo alika ny évaluena ireo zany ho ampidirina ny anatin'ny hoe livre d'attente, livre des origines malgaches, l'homme. Io zany le micorrespondre amin'ny hoe lo fiainan-dafy. Nanamariky ty hetsika ity ihany koa ny fampiratiana sy ny fampisehoana atsarana natokana ho an'ny alika trany. Natrehan'Andriamatoa ho Jean Paul Kerimel, filoha lefitry ny Société Centrale Canine na SCC ao Frantsa sy manam-pahaizana manokana mikasika ny alika. Nilaza ny filohan'ny asim fa mbola jerena kosa ireo karazana alika tsara indrindra ao anatin'izao fampisehoana tsarana zao mba hahafahana manasongadina ireo alika mamalan'ny fenitra mikasika ny razana alika.